any amin'ny faran'ny taona fito amby folo amby roa arivo any no vinavinaina ho totosany asa goavana eny Andohitapenina ka tsy ny ministera intsony no isahana ny asa fanorinasa sehimady raha ny fanazavana nentin'ny talemy sahana ny tetikasa eo anivon'ny filoham-pirenena ny fanajarianan-tany ary ny fampitaovana Any orinasa sehimady madio ny vilazy voara izay tsangana ny Andohitapenina ka raha ny fanambarana nataon'ny talemy sahana ny fotodrafitrasa avy ao amin'ny mepatiany androany le village voara zany resa tanareo angamba misy appartement misy famitsangana eo a misy vita trois étages misy deux étages et io a dia sehimady propre zanatreo fantatsika fa sehimady ane société anonyme zao anotrano izy any ampofolo ohatra anatiny manatanteraka zany izy efa misitrano vita belabe tena 67 hectare ny politika sehimady zany a zay mony ao anatin'ny statue mipetrany a dia manao trano ho an'ny malagasy ary io trano io a misy trano hoe ambonimbony na moa filazako azy hoe ambonimbony standina zany a misy trano a logement sociaux ohatra miely anosiala ohatra zany a zay ny andrakitry ny sehimady mapetraka ho an'ny sehimady ka io le village voara io zany a reo trano famorona misy an'rokoro ireo a zay teny ambolohany marina tokoany zany fa teny ambolohany dia nolazaina hoe andraisana ny reo vahiny ary sehimady io zavatra eo iriza ny sehimady zany ny eritreritra io ohatrany hoe reny mandray zavatra nibe ohatrany hoe zezalay mpika tany brésile ko any sehimady io a ny eritreritra i zany mba hampidibolao azy dia hoe hoenjehany andraisam-bahiny ny francophonie io zavatra eo fa tsy ny organisation francophonie akory no nangataka hoe mila nyreo trano reo zay kanjo moa zany ny zavatra zavatra getabe io a de tsy tratra le izy mieritreretin'ny ti orinasa ty amonjenany fivonia amben'ny tany teny frantsay ty fotodrafitasy ity saingy tsy hotratra zany satria ny afarantaona fito ambin'ny folo sora arivo any vao mety vity zany mazavy zany zao fa dia any sehimady ny vilazy voary atsy Andohitapenina kakazony ataoraka izay tiavany azy mba entina hanatsarana ny tanàna moa no isy an'ny ananganana ihany koa ireo fotodrafitrasy reto